Mbola tsara atsika jiaby. Mbola tsara vahoaka malagasy. Elaela atsika zay tsy nanano direct. Elaela zay. Mafana aminay aty. Ty mafana karaha Majunga. Eh. Tsy haiko aminanareo any fa aminanay aty mafana. Tsika manano direct kelikely satria ino antony? Hitantsika navy taty. Tonga taminay taty dadilahy iny. Dadilay Mongolo. Anareo mahia Dadilay Mongolo? Ravalomanana. Io manko Dadilay Mongoly. Na mety sorana azy karaha soran'olo Mongoly reny. Natao mandia fa tsy leony. Mandia karaha sabakaka, karaha radaka reny izy mandia. Hay. Nareo vahoaka malagasy anareo olo karaha reny, olo mongoly karaha iny. Natao mandia fa tsy leony. Mandia karaha sabakaka, karaha radaka. Fa mila mitondra tongozy. Ary diany taty andeha a andeha hiresaka amin'ny diaspora. Zany diany taty. A andeha hiresaka amin'ny diaspora. Diaspora n'ino? Tsisy atao diaspora zany diany taty. Tena diany taty andeha amin'ny Quai d'Orsay. Zany tena diany taty aty. Andeha amin'ny Quai d'Orsay. Andeha hanontany karakôry ino fomba hanasorana Mikaely. Azonareo tsara? Andraso sendriky. Hainareo? Dian'ny Mongôly iny, dadilay Mongôly iny, Marc Ravalomanana iny, tena dian'io andeha amin'ny Quai d'Orsay ao. Andeha hiresaka amin'ny Quai d'Orsay, la France, hoe ino tokony atao Anasorana Mickaël io fa tsisy fihinanana. Azonareo tsara? Satria mangidihidy tanana azy mila haka pouvoir, haka fitondrana. Io volaniko amintsika côté, atsika côté. Mitongava saina fa io reo borizano reo. Reo tsy manjary reo. Atsika côté mitongava saina fa reo borizano reo, reo mpanano politika borizano reo, reo tsy manjary reo. Azonareo? Ty misy hafatra mandeha amin'i Mikael. Ampitao amin'i Mikael ty hafatra ty. Ampitao aminazy ty hafatra ty. Mikael, filoham-pirenena Mikael, anao nanano erreur. Anao nanano erreur. Nanala trosan'i Ra Marc Ravalomanana, trosan'i Tiko ndraiky Magro. Diso anao nanano an'io. Nanala io trosan'i Marc Ravalomanana, trosan'i Tiko ndraiky Magro io. Andriamatoa Filoha. Tsy tokony nasorinao trosana azy io. Azonao tsara zany Andriamatoa Filoha. Tsy tokony nasorinao trosana azy io. Tokony nambelanao eo. Ary raha tsy voaefany, tsy mahazo milatsaka izy. Ary raha tsy voaefany, tsy mahazo manokatra magro ndraiky tiko nazy motraka io. Na ta magro ndraiky tiko io mampiasa olo arivo, raha tsy voaefany io tsy tokony mahazo manokatra tiko ndraiky magro. Ay le olo niasa tam tiko ndraiky magro reny aiza? Aiza reo jiaby reny e? Naty reo reny. Andriamatoa filoha, olo reny naty. An? Moa ve naty olo reny? Olo niasa tam tiko ndraiky magro, naty olo reny? An? Tsy naty olo reny, mbola velo olo reny. Fa trosa, trosa vola be tsy nefain'i Marc Ravalomanana an, andeha effacer-nao, effacer-nareo, effacer-nareo karaha io. De afara amizay izy afaranareo ao izy an, izy mila manano asa ratsinazy, erreur nataonao io Andriamatoa Filoha, tokony ampanefanareo anazy trosa tsy nefainy, raha tsy voaefany tsy mahazo milatsaka izy raha ohatra misy fifidianana, raha tsy voaefany tsy mahazo manokatra tiko ndraiky magro izy. Zany fahadisoana nataonao Andriamatoa Filoha ndraiky governemanta miaraka aminao. Andriamatoa Filoha tsy hainao fa io Ravalomanana io miaraka amin'ireo borizano namandreo ao ireo jiaby. Reo mila hanongana anao. Zany tetikandreo io satria malahelo reo hoe olo boka am faritra mitondra mitondra zeo ty zany. Zany fandehanany raha io. I Andriamatoa Filoha, misy raha koa ambarako anao ty. Mitandrema anao ndraiky reto vahiny, Eropeana, Amerikana, Israelien, mpandraharaha amin'ny tanintsika ao reo. Mitandrema anao. Mitandrema anao mpandraharaha Eropeana, Amerikana, Israeliana. Mitandrema anao. Io no teneniko taminanao. Anao koa misôma double jeu volaniko miaraka amin'ny la Russie. Lohanao tapahin-dreo. Anao koa misôma double jeu. Amin'ny la Russie mbo hitanao izy. Hitanao tsara Andriamatoa Filoha raha ambarako anao tena marina. Hitanao la guerre en Ukraine io? La guerre en Ukraine io. Io tsy la guerre en Ukraine fa io la guerre en l'OTAN. Eropeana, Amerikana io la guerre io. Aoka hazava tsara aminao. Eropeana ndraiky Amerikana reo fahavalo. Fahavalon'ny la Russie reo io. Miaraka amin'ny Israeliana. Ke raha ohatra anao misôma double jeu volaniko. Na amin'i Poutine tsotra nanazy. Poutine tsy miditra anatin'ny aferan'ny firenena hafa. La Russie tsy miditra anatin'ny aferan'ny firenena hafa. Fa anao koa, anao mitondra io, anao filoha io, izy koa anao fa tsy mamim-bahoaka, izy tsy afaka miaraka aminanao. Hitanao tsara zaka nataon'i Bashar al-Assad iny. Tsy hoe la Russie tsy mahaleo miaro azy fa izy fa tsy mamim-bahoaka. Tsy hoe la Russie tsy mahavita niaro azy fa izy fa tsy mamim-bahoaka. Satria raha nataony, nataon'i Bashar al-Assad trop izy fa tsy mamim-bahoaka. Ke ino raha nataon'i la Russie, voamena aho, asorina, ambelao reo eo. Zany. Anao aza misaoma double jeu volaniko. Raha tena marina jirama mahavita mividy solika, tsy mila mividy solika am karana, mandeha mividy solika am potony any Andriamatoa Filoha, fa zay mahita raha ataonao efa raha ataonareo karaha misy misy flou, misy flou, misy raha tsy mazava anatiny ao. Aiza? Ay le raha le nitenenin'ny vavanao hoe dianao tany Russie an, niresaka momba ny défense, niresaka momba ny an santé an, agriculture, élevage an, aiza? Mbola tsisy camion na tracteur raiky volaniko nampidirinao Madagascar ao, mbola tsisy. Mbola tsisy tracteur na ta tracteur raiky hita amin'ny masoko anatin'ny réseaux sociaux ato nampidirinao eo. Au contraire volan'ny agriculture ahenanareo an anefanareo anaovanareo plaisir ny député. Reo député tsy manjary tsisy raha ilaina anandreo reo. Andriamatoa Filoha. Ke zay raha ambarako anao. Zaka ataonao itiavan'ny vahoaka anao, azahoanao popularité ny vahoaka, zaka ataonao foana, fa raha zaka ataonao tsisy, raha mandia, raha mipetraka amin'ny place-ny, vahoaka miala anao, ary raha fa vahoaka miala anao, mora manongotra anao amin'ny fitondrana eo, mora. Mora satria vahoaka tsy mahita tombotsoa amin'ny fitondrana anao, dikan'izany mora manongotra anao amin'ny fitondrana eo. Andriamatoa Filoha, ty misy hafatra farany ambarako anao. Trahison. Io tsy pardonnena. Resaka trahison io tsy azo pardonnena. Raha ohatra trahison pardonnena, Zanahary ndraiky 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 satana reo mbola mipetraka trano raiky. Apodiko ndraiky. Resaka fitaka, famitana olo, ndraiky fanaovana ratsy olo, io tsy azo pardonnena io. Fa raha ohatra azo pardonnena, Zanahary ny pardon, ny pardonnen'i Zanahary zaka nataon'i satana. Dikan'izany reo mbola mipetraka trano raiky. Fa matoa Zanahary tsy naneky ny pardonner satana dikan'izany trahison tsy azo pardonnena Andriamatoa Filoha. Zaho Luc Hervé zaho tsy zaho tsy mi-pardonner resaka trahison amin'anakay io. Karaha Zanahary tsy mi-pardonner trahison nataon'i satana tamin'anazy. Raha ohatra Zanahary naneky nangala pardon satana, atsika miteny zeo io, reo mbola mipetraka trano raiky. Fa matoa reo tsy trano raiky, tsy tany raiky misy nandreo, dikan'izany Zanahary tsy mi-pardonner resaka trahison. Donc olombelo koa tsy mi-pardonner. Zaho Luc Hervé za tsy mi-pardonner resaka trahison atao amin'anakay. Tsy pardonner-ko. Satria nata Zanahary tsy mi-pardonner trahison nataon'i satana tamin'anazy. Ampidiro anatin'ny loha zay. Malagasy. Raha misy manao ny tsara anao, Aza ekenao pardon pardonne pardon angatainy aminanao aza ekenao satria Zanahary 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 tsy naneky pardon ny satana fa raha naneky pardon satana Zanahary reo mbola nipetraka trano raiky foana. Ke zay mizy Andriamatoa Filoha. Anao miteny delestazy fa miala, delestazy fa miala, delestazy miala, delestazy miala. Ah, aiza le fambolena? Mbola tsisy kam nata tracteur raiky. Nampidirinareo a Madagascar andeha hanampiana reo mpamboly ndraiky reo reo mpiompy mbola tsisy nareo miteny fa a vidin'ny vary fa midina vidin'ny vary fa midina vary boka aia vidin'ny vary io io vary io tsy mbola reto karana reto reo karana reo mandreo ma a mampiditra mampiditra vary a vidin'ny vary midina raha tena marina vidin'ny vary mba tokony midina mandilatra an'io satria Madagasikara mpamboly vary Malagasy mpamboly vary Madagasikara manana tany mamboly mahavokatra vary Mbola tokony midina mandilatra an'io. Fa noho ny ino anareo tsy manampy reto tantsaha reto resaka kobaka am-bava. Kobaka am-bava. E kobaka am-bava. Io tamin'ny andron'ireny mbola a tamin'ny andron'ireny mbola radio a tsisy réseaux sociaux a. tsisy Facebook a, tsisy WhatsApp a, reny tamin'ny androny reny le kobaka am-bava, kobaka am-bava, kobaka am-bava. Tamin'ny andron'ny télé noir et blanc, kobaka am-bava, kobaka am-bava io, io tamin'ny andron'ny télé noir et blanc fa tsy zeo amin'ny fotoana zeo télévision en couleur zeo. Ndraiky fotoana misy portable zao, misy Facebook, réseaux sociaux zeo, olo jiaby mahita, olo jiaby mahita. Tsisy fandriampahalemana Madagasikara. Isan'andro isan'andro anareo maheno vono olo, olo maty, olo maty, olo maty, olo maty, gasy samy gasy mifamono. An? Aia fandriampahalemana? Gasy samy gasy mifamono kanefa reo miteny hoe ha atsika samy malagasy atsika atsika tsy tokony miady. Tsy tokony miady ndraiky malagasy samy malagasy mifamono a Madagasikara ao. Isan'andro maheno vono olo. E olo olo mamono miditra am prison ry amaray izy miboaka. Miditra am prison ry amaray izy miboaka. Fa zeo hafatra ameko anareo vahoaka malagasy zegny tratranareo manano ratsy doro velo. Doroy velo anareo aza matoky fitsarana. Zegny tratranareo mangalatra izy doranareo velo. Mamono izy doranareo velo. Manolana izy manolana zaza tsy ampy taona izy manolana vehivavy doranareo velo. Anareo aza matoky fitsarana fa fitsarana Mickaël ty io mbola karaha fitsarana tamin'ny andro Rajoelina. Io mbola karaha tamin'ny fitsarana tamin'ny andro Rajoelina. Firy gendarme mamono olo Madagascar? Firy polisy mamono olo à Madagascar? Ah? Tsisy fitsarana. Ah? Firy manararaotra pahefana à Madagascar? Tsisy miteny, tsisy mikitiky. Kanefa firenena misy governemanta, misy ministra. Anareo vahoaka malagasy, zegny olo tratranareo manano ratsy tsy manjary, toroy velo, toroy velo, fa nareo aza matoky fitsarana Madagascar ao, fa fitsarana Madagascar ao fitsarana ny vola, ze manam-bola no tompon'ny fahefana, ze manam-bola tompon'ny fahefana, fa tsisy fitsarana zany amin'ny fitondrana an'i Mickaël ty. Io karaha tamin'ny andro Rajoelina teo foana. Aza maneky akadalain'olo na n'iza n'iza hoe ah atsika samy malagasy, atsika samy malagasy, ah atsika samy malagasy. Samy malagasy ndraiky misy polisy mitifitra mitifitra sivily, mamono sivily, misy gendarme mamono sivily, malagasy. De hoe samy malagasy. Aza mifandrebireby e. Aza mifandrebireby. Fa tsisy olo bado eto, tsisy olo draba eto. Fa mbola misy tamin'ny fit, raha tamin'ny fitondrana an'i Andry Rajoelina mbola iainan'ny vahoaka malagasy amin'ny fitondrana an'i Mickaël. Filoham-pirenena Mickaël. Aza mifandrebireby fa tsisy olo bado eto. Tsisy olo vendrana eto. Zaka jiaby hitanay mbola tsy mandeha am television ary fa miboaka anatin'ny réseaux sociaux ato. Mbola tsy miboaka am television fa miboaka anatin'ny Facebook réseaux sociaux ato. Ok azava tsara zany. Ke aza mifanabado. Aza mifanadala. Gendarme mamono olo tsisy fitsarana. Polisy mamono olo amin'ny faritra avaratra any tsisy fitsarana. Dia ahoana zany? Tsy mbola tamin'ny fitondrana an'i Andry Rajoelina foana ndro mbola hita amin'ny mason'ny vahoaka eo io. Tokony haravona gendarme. Gendarme tokony haravana as, tsy asiana gendarme koa Madagascar satria gendarme tamin'ny andron'ny colon tamin'ny andron'ny colonisation gendarme. Manino am Burkina Faso tsisy gendarme? Manino am Mali tsisy gendarme? Am Burkina Faso tsisy gendarme. Miaramila sy polisy. Mali tsisy gendarme. Polisy ndraiky miaramila. Any Niger tsisy gendarme, polisy ndraiky miaramila. A Madagascar misy gendarme. Iza namorona gendarme? Tam colon, tamin'ny andron'ny colonisation gendarme. Kanefa gendarme reo mamono vahoaka. Tsisy fitsarana. Tsisy fitsarana. Ke aza mifanadala. Aza mifanadala. Trahison tsisy tsisy tsy azo pardonner-na resaka trahison. Io tsy azo pardonner-na. Raha ohatra azo pardonner-na trahison, Zanahary ny pardon ny pardonner Satan. Ireo mbola trano raiky foana. Fa matoa reo tsy trano raiky. Pardon ino trahison tsy ny pardonner-ny Zanahary. Trahison nataon'i satana tsy ny pardonner-n'i Zanahary. Donc atsika ma atsika olombelo koa resaka trahison io, io aza pardonner-na io. Tongava saina vahoaka malagasy, mitongava saina fa mbola maro, maro zaka nandalo tamin'ny fotoanan'i Andry Rajoelina mbola iainanareo, iainanareo à Madagascar ao. Mbola maro. Mbola maro. Aza matoky fitsarana fa zay manano ratsy tratranareo doroy doro fa aza matoky fitsarana fa raha fa doranareo zay tratranareo manano ratsy manjary ho hitanareo fa reo mpitsara reo tsisy asa koa miditra jery koa reo. Vahoaka tsy matoky fitsarana zany, zany efa tsisy fitsarana. Zegny tratranareo doroy, tratranareo mangalatra doroy velo. Tratranareo mamono olo doroy velo. Tratranareo manolana vehivavy manolana zaza doroy velo. Doroanareo velo. Fa nareo aza matoky fitsarana. Aza matoky fitsarana. Zay raha ambarako anareo. Fa fitsarana io a Madagascar ao io, fitsarana tamin'ny Andry Rajoelina teo iny, mbola ho izy io hitanareo a Madagascar ao io. Tsaratsara jiaby antsika jiaby. Apitao amin'i Mickaël. Ay le zaka dianao anao nandeha tamin'i Russie. Momba ny delestage io, io mora manala an'io am Russie, mora manala an'io. Nata resaka vidiny internet, internet à Madagascar ao io, mora manala an'io. Resaka fiompiana, fambolena, mora. Atsika miteny zao mbola tsary nisy ata tracteur nata raiky nampidirin'ny Colonel Mickaël entina hanampiana an'ireo tantsaha ireo. Azonareo tsara zany. Au contraire, budget-n'ny tantsaha nahena an, andeha hanaovana plaisir an'ny député, député tsisy raha ilaina anandreo reo. Tsisy raha ilaina anandreo député reo. Député motraka. Akamarozandreo. An, jerevo député Nicolas, député Nicolas, Nicolas boaka atsimo iny. An, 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 tsy mahafaly anakay raha ohatra karamanay, an, karamanay député ahena. Tanao, nareo mahita soranazy ka dejà karaha soran'ny vola. Nicolas député ny an Betroka iny an reny olo hypocrite olo mpisolelaka zay mpi fitondrana avy eo reny olo mpisolelaka reny reny karaha an ia karaha maire an'i Diego maire an'i Diego gros salopard iny Jean Luc Jaovara tsy haiko ia maire an'i Diego maire an'i Diego io mila anaovanareo audit. Anareo pac ndraiky bianco io maire an'i Diego nareo io cote de service ny rav ia Ravalomanana io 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 maire an'i Diego nareo io maro vola nahodikodina an'io ao volan'ny commune io maire an'i Diego nareo io. Io gros salopard io volaniko io gros salopard io. Io maire an'i Diego nareo. Io taranaka andevo, andevon'ny borizany reny. Io le descendant ny esclave reny io. Miarany Diego nareo io, gros salopard io. Anareo Diego nareo mitongava saina ndraiky maire nareo io, fa maire nareo io tsy manjary maty io. Io maire nareo io, io côté de service ny Borizano io. Marc Ravalomanana. Ary raha misy fifidianana, fifidianana filoham-pirenena, io maire nareo Diego io, izy io andeha angala-bato an, ho an'ny na ny Marc Ravalomanana. Andeha angala-bato izy io. Ary izy io tokony anaovanareo audit. Tokony anaovan'ny fanjakana audit io maire Diego Jean Luc io. Maro vola amin'ny commune no an'io na hodikodina an'io maire Diego io. Mitongava saina vahoaka malagasy. Mitongava saina. Mitongava saina. Fa mbola misy raha maro, zaka maro tamin'ny andron'i Andry Rajoelina mbola hitantsika amin'ny fitondrana an'i Mickaël ty. Ewa, za manohana filoha Mickaël, za manohana filoha Mickaël, fa raha misy raha tsy raha tsy raha misy raha tsy mety hitako, zaho tsy maintsy mitsikera. Misy raha tsy mety amin'ny fitondrana anazy hitako, zaho mitsikerana anazy, tsikeraiko tsara mihitsy izy. Fa misy firy taona mpandraharaha frantsay ta Madagascar? An, firy taona mpandraharaha frantsay, amerikana, eropeana ta Madagascar? Firy taona reo tao? Madagascar nandroso? An, Madagascar nandroso? An? Le problème fanjakana malagasy an, mila mitrosa vola amin'ny banque mondiale, amin'ny FMI. Mila mitrosa vola, io mitrosa vola an, fa tsy hoe mampiasa atidoha, tsy mijery lavitra, tsy mahay, tsy manana vision mijery lavitra hoe tsika tsy voatery hitrosa vola fa tsika afaka miasa, manodina harenatsika an. Aya! Harena an-kibon'ny tany, volamena, amena vahiny mitrandraka anazy. A! Amena vahiny mandeha mitrandraka anazy. A! Jereo Burkina Faso, Burkina Faso. A! Harena an-kibon'ny taninazy, izy reo foana mitrandraka anazy. Manafatra masiny, manafatra masinina, a! Mitrandraka volamena. A! Jerevo Mali. Reo manafatra masina, mitrandraka harena an-kibon-tany reo, volamena ndreo, misy masina tonga mitrandraka, fanjakana mitsy manara-maso mitrandraka harena ndreo, fa tsy hoe na malagasy tolorana amena vahiny a, reo amena a, amena i 100 millions nareo a, zay trandraka amin'ny harena an-taninareo. Kanefa harena angalain-dreo azon-dreo ao io valera milliards, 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 centaines de milliards de dollars. Hein? Hein? 100 millions de dollars, hein? Io anapenana mason'ireo mpitondra reto. Hein? Kanefa harena trandrain'ireo vahiny reo a Madagascar ao mandia centaine de milliards de dollars fa tsy centaine millions. Hitanareo amin'izany fa hoe mpitondra malagasy tsy manana vision. Burkina Faso reo foana mitondra mitrandraka volamena ndreo fa tsisy mpandraharaha vahiny mitrandraka harena volamena ndreo. Mali reo foana mitrandraka volamena ndreo. Ny roasindreo gold, tsy haiko gold, mpandraharaha anglais, anglisy, gold tsy haiko ino, io gold io manko izy mbola Madagascar ao io gold io mpangalatra io, mpangalatra volamena io, ny roasindreo iny voaroaka tany Mali tany, gold tsy haiko gold io. Iny aferan'i Romy, mpandraharaha aferan'i Romy, Romy, Romy iny, io gold iny, iny tany Mali tany iny, ny roasindreo, ny roasindreo. Manino sasany mavita, tsika vahoaka, tsika malagasy tsy mavita. Ino antony atsika Malagasy tsy mahavita? Tsy hoe atsika Malagasy tsy mahavita hampandroso firenena atsika fa reto mpitondra reto reo tsy manjary. Reo jamba, jamban'ny vola, raha anatin'ny lohandreo vola. Ah, zaho mila manao zay mampanakarena anakay malakilaky. Zaho zeo mbola amin'ny fitondrana zeo io. Za, zany fa tsisy hoe ny ho avin'ny taranakako, ny ho avin'ny firenenako, tanindrazako no aloha. Fa ampanakarena anandreo vita amizay reo milefa andafy aty. Aty amizay reo mialokaloka aty. Ah, kanefa aty tsy aty tsy aty tsy tanindrazandreo. Aty tsy tanindrazandreo. Aty tsy tanindrazan'i Rakoto aty. Raha ohatra Rakoto manana taratasy, io taratasy io foana fa aty tsy tanindrazandreo aty. Tanindrazandreo Madagasikara. Fa aty reo mialokaloka aty aty de mody sary miteny hoe tsy tia vazaha ha zay tsy tia vazaha zay tsy tia vazaha zay tsy tia vazaha raha fa reo milefa boka any miala am Madagascar any reo milefa aty aia tany ilefasandreo tsy am tananam-bazaha aty reo mitsabo aty ha aty reo milefa aty aty reo misitrika aty ary tsy tia vazaha ha jerevo ra Marc Ravalomanana ha Mongôly iny iny manko Mongôly amin'anakay nareo mahay Mongôly Marc Ravalomanana Mongôly i Radaka Mongôly ary izy ha hihaona amin'ny ha amin'ny diaspora ndraiky hitanareo tamin'ny dias tamin'anatin'ny ha diaspora jiaby reny 99% jiaby borizany 99% ha tamin'ny diaspora ny ha tamin'ny Ravalomanana tary reny borizany jiaby reo jiaby 99% borizany jiaby. Tsy hoe hihaona amin'ny diaspora dian'ny taty fa andeha hangataka conseil amin'ny Quai d'Orsay satria Quai d'Orsay io ao misy saly misy salle ao natao hoe salin'ny France Afrika ao amin'ny Quai d'Orsay ao misy saly voatokana ho an'ny reo mpanao politika afrikana reo miaraka France Afrika. Azonareo tsara zany? Ke ambarao tsara Mickaël, aiza ma ty resaka fambolena ty? Aiza? Ibrahim Traoré nampiditra 2000 tracteurs andesina ambolena anampiana mpamboly Burkina Faso, le Burkinabé. Ibrahim Traoré nampiditra 2000 tracteurs am Burkina Faso. Machine momba ny fambolena. Ibrahim Traoré. Zaho aloha za mi-salut anazy. Président manana vision, mahita lavitra, mahay tsara ino tokony atao, décision raisiny, andesiny hampandroso firenena anazy, tanindrazany, tanindrazany fa tsy karaha ny gasy, na ny gasy miaraka tonga amin'ny fitondrana eo, an, hampanakarena andreo tsendriky aloha, an, milomay reo, an, mila hampanakarena anandreo ameno paosindreo, ameno paosindreo, kanefa reo tsisy tanindrazana hafa ankoatran'i Madagasikara, an, andeha amin'ny France aty reo, reo mbola gasy foana, reo gasy foana, Rakoto, Rabe, Rasoa, reo mbola gasy foana. La France tsy tanindrazandreo. Tanindrazandreo raiky to Madagascar. Andeha any Afrika any koa reo. Reo mbola kahindreo Malagasy. Ewa, reo tsy kahindreo a Ivoirien, a Sénégalien, a Nigérien, reo gasy. Dikan'izany reo tsisy tanindrazana hafa izy koa tsy Madagascar. Kanefa tanindrazandreo potendreo. Potendreo. Hay ma reo tsy azon'ny malédiction. Eh ma reo, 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 reo tsy azon'ny malédiction reo. Tsaratsara jiaby atsika jiaby apitapitao amin'i Mikaely. Aia i aiza le dianao nandeha tany Russie tany? E mitandrema anao ndraiky reto mpandraharaha eropeana, la France, hein, les anglais, hein, les américains, israélien, mitandrema anao. Andriamatoa filoha anao mitandrema anao. Fa anao koa misaoma double jeu miaraka amin'ny la Russie, anao tsy ela. Tsy ela anao mipitiky. Tsy ela anao mipitiky. Aza manao double jeu anao amin'ny la Russie. Raha fa anao miaraka amin'ny la Russie, hajao le fanarahana, hajao zay ny zakan'ny soniavinareo, mais aza manano double jeu anao. Fa tsy la Russie no andeha hanapitika anao eo fa reto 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 mpandraharaha eropeana an, amerikana, israeliana reto reto ndro hanapitika anao ary la Russie tsy andia hi proteger anao satria anao misôma double jeu, anao misôma double jeu. Tsaratsara jiaby atsika jiaby ampitao amin'i Mikael. Ampitao amin'i Mikael. Zay manara-maso zay. Ary raha misy raha tsy mety, zay tsy maintsy mi-critique. Na ta zay manohana Mikael, na ta zay manohana anao, Fa raha misy zaka tsy mety hitanay tsy maintsy critiquenay ianao. Matoa zay mi-critique anao, dikan'izany zay mila raha mahitsy. Fa na koa misaoma bingo, vahoaka miala anao.